Miteny amin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina hoe mialà ianao leroa, tena raha ny alahelon'ny vahoaka aminao aloha, tena lazaiko anao Andry, ianao afaka manao cinéma prometevanao daholo ty ino ty izy teo ny. Salama daholo, akory atsika? Faly miarahaba antsika rehetra amin'izao andro alahady mantsana amin'ny 12, 12h42 na 1h42 any Madagascar. Mazava ho azy, Fleury Rakotomalala est toujours en retard, même s'il est en avance des fois sur les faits économiques et politiques malgaches et internationaux. Ialana tsiny tompoko ary miala tsiny miala fondro, tara ndray voatavo variana nikarakara looks sy ny karazany. Fanamarinana kely ho antsika le andrasana amboarina tsara ny tenue. Ho antsika le malahelo hoe asian'ny olona ako ara-batana ara-bika sy ny karazany. Zao le izy a. Ampanetretena sady inona izy teo hoe tena amin'ny fo tony no ilazako aminareo hoe tsy mampaninona anah reny attaque physique sy ny karazany reny. Ny antony de zao, fantatro hoe ahoana ko ahoana za taloha, ahoana za amizao fotoana zao, Ary ny tena fantatro ihany koa nefa dia izao, misy zavatra tsy voa-maitriser-nao noho ny antony maro samihafa, ny fahasalamana surtout dia lasa ohatran'ny hoe état le izy na izay le izy dia inona ary no ataonao, tsisy n'inona azonao atao, ianao koa tsy afaka manao sport mahery vaika intsony noho ny antony maro samihafa ihany hoa mbola ho avy ny fotoana hilazako an'izany, moi j'aime pas quand qu'on ait pitié de moi, ouh mampalahelo kay, hay kay zany nan, non c'est pas ça, je suis pas dans ce style là, de donc ny zany tsy itenenako hoe zao anie ny mahazo anah na zao ny mahavoa anah fa ho avy ny fotoana hifampiresahantsika amin'izany surtout rehefa hoe any amin'ny fahavitan'ny tolona any sy ny karazany, sauf ny hoe bien sûr ny ny honorer-n'ny avocat tsy araka fa raha resaka bika sy tarehy zany tsy olana amintsika zany, d'autant plus j'ai un adage par rapport à ça, la femme m'amène la beauté, l'homme l'intelligence, ça n'a rien à voir avec la misogynie mais tsy misogyne za fa c'est une expression parmi tant d'autres. Ka raha ohatra hoe misy olona zany miresaka vatana sy ny karazany, za mihitsy ara no miteny hoe oay ohatran'ny voatavo tokoa za. Ohatra zao teneniko anareo an, za zao efa tany amin'ny 30 taona tany aho de efa sola zany, efa ty tena efa décapé. Zao nefa manomboka maniry indray ty zany, ka inona indray ny tadiavinao mihoatra an'izany? Hitanareo izy io zao maniry izy io an, tsy haiko misy olona ve ohatran'izany amin'ny eto ambonin'ny tany hoe sola izy nanomboka farafahakeliny 20 taona de maniry indray le izy avy eo na mivady aman-janaka papa, mais tes cheveux poussent, de ohatran'izay le izy. Ka avelao hiteny zay teny ary tsy maninona anie, appréciena mihitsy izy. De rehefa tsy mety kosa le izy hoe ah matavy loatra Fleury Rakotomalala, de miezaka manahitena satria ny tenin'ny olona anie tsy voatery ho diso hoe ny azy zao tena manaiky mihitsy hoe tena marina hoe tena noho ny fitiavana. Raha ohatra tena mahavita miafy sira hoe tena tsy mihina sira mihitsy mandritry ny ray volana ohatra, tena teneniko anareo fa tonga de mihitsana io, tonga de mihitsana miala indray io. Kanefa ry reto matsiro loatra ny le sakafo tsy matsiro le sakafo tsy sira e. Tena ohatran'ny hoe akaiky fahafatesana zany ianao sady mora reraka ianao. Fa zao tena farany kely ny nefa le izy raha vao mihoatra indray koa de efa salebolebo be tsika, tsy zakatsika le izy. Ka mari fanamarihana apetrako iny a hoe tsy matoa tsika miainga eto zany mataty dony tsika e. Tsika koa ne mpametraka anaran'olo le ohatra zao reny korotamby reny tsika nametraka an'ireny, reny kapsily reny tsika nametraka an'ireny, zany hoe bitro zany tsika ny nanao an'izany. Ny foza ihany tsika ny tsy nanao fa tsika koa tompon'andraikitra voalohany mihitsy raha resaka manao surnom an'olo io. Ka rehefa manao de mataty ataon'ny olona koa avy eo satria ny olona koa tsy maintsy mba malahelo izy, tezitra koa asianao de. Petafany koa anao loko za voatavo io na de za ndray de tsy ampataty anao. Ny sasany ara manao pare, ny sasany tsy haiko, be dia be le fanaovan'ny olona azy an, de ohatran'izay. Ray zay. Faharoa, mba zavatra tena mba iangaviko anareo mihitsy, tena mba iangaviko. Nareo zany rehefa maheno an'ireny le zavatra avoakan'ny olona Facebook reny an, tena mba miangavy re za tompoko, aza alefa aty amiko, satria izany tsara ny vaovao tsara tsakarahako ary tena resahako amin'ny olona angalako vaovao mihitsy hoe za tsy manao raha vao tsy exclusivité. Raha ohatra zavatra efa miparitaka eran'ny tanàna sy ny karazany ity no omenareo anahy, de c'est du réchauffé mifetroka zany, ça n'a rien d'intéressant, ça n'intéresse pas c'est pas ma ligne éditoriale zany ny mireprendre vaovao ataon'ny olona, sauf le izy hoe tena hoe tena raharaha-pirenena mavaivay izy, tena hoe misy zavatra en plus tokony ho lazaiko anatin'le izy, de am'izay fotoan'izay miditra am'le izy, fa tsy miandry anareo akory hoe andefa an'le izy aty amiko. Dika zany, ne m'envoyez plus hein. Oui, marina zany sakafo fa le izy iza moa zany tsara fanahy be i Emilia Louise iny. Merci Louise, madame Louise, de misaotra betsaka toko, fa tsy zay le izy, fa rehefa anyrinany fantatrao de aza mandefa anahako an'ireny tsony, fa manjary lany andro fotsiny nareo sady micharge an'le espace disponible ao anatin'le téléphone ko le izy. Marina fa iPhone matanjaka be le mémoire vive, nefa ny mba mialatsiny re tompoko, ifonako, aza andefasana surtout reny émission ana olo reny io. Za tena tsy afeniko aminareo fa tena tsy mihaino émission n'olo zany na live n'olo zany, tsy mihaino an'izany a. Dika zany mba tena ialako tsiny, aza andefasana an'ireny a, satria non seulement le izy tsy m'intéressé a, en plus le olona koa samy manana ny approche ny ako tiako hoe individuel, personnalisé, ary manana ny caractèreny spécifique ny approche sy ny ligne éditoriale entiko eto aminareo, satria à la base ny ako tena hoe éducation sy information ary fizarana traikefa no entiko eto amitsika mianakavy. Miandry ah mihitsy nareo am'le voplera volera sera mandabera iombony dobera isika mbakindry mopera. Miandry koa nareo amy resaky hoe situation am'izao fotoana zao sy ny karazany, hoe manaova provision sy ny karazany. Ataoko safo be matsiny zay rehetrarehetra i a, dia mandray nareo zay azo raisina alohany zany. Anefa de zao mamerina ihany a zao reo olona misaotra be de be, misaotra era-po era-tsaina ho atsika zay manampy na ho anareo zay manampy an'ity fandaharanyity ara-bola, satria de tena tsapako fa ny za tsy miteny hoe marobe nareo a, fa ny le atao am'le tapa azo tona zany a, hitako sy tsapako hoe tianareo le émission a, ary tena teneniko anareo a, nisy olona nandefa virement 5 euros, de tena niteny izy hoe tena inona nanako, monsieur Rakotomalala, zao ny asako tia Frantsa, zao ny asako, miambina zazakely a, de sady manao ménage a, fa za ndray de tsy miraty mihitsy mihaino ny émission nao rehefa vita ny rarahako ao an-trano, fa j'habite dans une studette, vous vous rendez compte, de 15 mètres carrés ozy. Tena ontsa ary rehetra ny foko, tena ontsa ny foko. De amindreny moa mipetraka le référence zany, en même temps milatsaka amin'io. 5 euros, même pas 20 secondes après, 50 euros. Tena o za misy dikany ty. Nalefako tany am'le olona le 50 euros, tena faliana tsy mitratrany an'le olona. Meko azy hoe ty zany mihaona aminao aho fa tena meko anao an-tanana. Saika alefako virement fa hoy za hoe alao omena tanana. Ça aura plus d'effet. Fa zao teneniko anao tsika rehetra zany a. Io hafaliana io, io ranomaso io, io tsiky io zany, na ranomaso io tsy voavidina vola io. Tena tsy voavidina vola io. Ary teo no nahatonga saina anah hoe tsy mitsiky intsony anie le vahoaka malagasy e. Tsy mitsiky intsony anie izy e. Mitomany anie ny vahoaka malagasy e. Tena mitomany ny vahoaka malagasy ary na aty andafy ary izy, na aty andafy ary izy mipetraka. Tena tsy foiny le Madagasikara keliny e. Tena tsy foiny e. Na taraiky anah teo de mihazakazaka be ny message alefan'ny olona. Na hividianana an'le provision ara anie monsieur Fleury tsisy e. De inona zany no nanjo anay? Hiady ny lehibe, hiady fitondrana. Tomany ny vahoaka malagasy. Ianao zany raha ohatra ianao zany hoe tena mpanompon'Andriamanitra ianao. Ary eto anao mitazana ary Miteny amin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina hoe mialà ianao leroa, tena raha ny alahelon'ny vahoaka aminao aloha tena lazaiko anao Andry, ianao afaka manao cinéma prometevanao daholo ty eh, ino ty izy teo ny paradisa tany sy ny karazany oint clins gli ino ty izy teo ah, bling bling sy ny karazany ataonao ty fenoinao sipa manja manodidina anao tsy fantatra tsony ny fandehan'ireny fotrany to mampidera sokatra eran'ny entana sary fotsiny no ianao zany mba mijery an'izy mba protestanta ve tony sipa tony no mampidera fitombenana ohatran'ny tony e mba zanak'olona vaizy tony sipa tony hoe tena mba ohatran'ny mba olombelona ihany zany papany zany tamin'ny mbola velona fa de io mampidera fitombenana amin'ny sary. Variana mihitsy ianao zany e. De eo ianao zany tena mieritreritra hoe tomany le vahoaka malagasy. Ary tsapa, tena tsapanao mihitsy ny havesatra zany hoe sao fa olona mifoka rongony na mifoka mokety. Tena hoe mifoka mokety zany e, zay no tena marina. Olona mifoka mokety no tsy mahatsapa hoe tena mijaly rangahy le vahoaka malagasy. Mitomany ny vahoaka malagasy. Ary io nefa olona ray, roa, dimy, enina. Ny sasany efa hita izao fa fijaliana ny mahazo an'ilay malagasy. Asa tapony inona ny masony sy ny sofiny. Variana amin'le mitaingina 4x4 ohatrany hoe milay na hoe mipetraka amin'ny villa tsara sy ny karazany ohatrany tapohin'ny miadana. De jamban'ny taolana. Marina mafy an tena ianao zany gaga mihitsy hoe tena mba nitezaina tamin'ny fahamarinana ihany tony zaza tony. Mba nentina tany amin'ny fiangonana ihany tony zaza tony. Izy zao raha vao miteny an'izany tonga de kopy izy. Fa noho ny fanajana an'le ray aman-dreny dia tsy tsoroniko ny anarany. Fa eto aho zany tena miteny hoe tena hiandry an. Mialà lesy elah tena marina e. Aleo elah tena miala fa tena. Raiso zany alahelon'ny vahoaka amin'lah zany anie lty e. Raha io ne no mipotraka ry Andry tena zava-doza e. Tena miteny an'lah zany anie, elah zany tena miaina ao anaty film elah. Miaina ao anatina zavatra tena hoe superficiel elah, ny elah fotsiny mi-dessine ny zavatra tian'lah hita am, tian'ny hita maso, tian'ny mason'lah ho hita sy tian'ny sofin'lah heno. Fa en fait io ga io malagasy io tsisy mieritreritra ny zavatra tenenin'lah akory na ho tanteraka ara tsy rarahian'ny malagasy akory io. Ton nom sera effacé de l'histoire. Pour les malgaches tu n'as aucune existence encore moins de légitimité. Zay le izy zany, eo ianao de miparady fotsiny eo ianao, mi-bling bling eo ianao. En fait, miparady ianao par rapport amin'ny RN anao, reo le sipa manodidididina anao reo, ny ze tiavanao sy ny karazany. Isan'andro ianao tsy maintsy mivoaka ny birao anao anao de beau gosse de mahazo doka hoe milay kosa zany costard anao zany président a. De efa kevokevoka. Mais je te connais ne. Tsara ny kiraronao zany président, de efa dedaka ery ianao. On sait. Suppose zao mety aminao mihitsy président de efa iny ianao de ianao tsisy révolution nataonao na indray mandeha ary iny ianao manao fiakanjon'i Mao Tse-tung na izy ty zao Kim Jong Il. Fiakanjon'ireo ty fiakanjon'olona dictateur rehetra ty no anaovanao. Zay zavatra indray no mitondra anahako any amle situation hoe io tsy rarahin'ny malagasy io, ninoninona zavatra hitranga eo, rehefa hoe tonga any amin'ny fanadobohana, hoe adoboy ihany rangahy io, aleo hivadika amin'ny pejy. Indrindra indrindra fa mieritreritra ny olona hoe ohatran'ny misy tetika hafahafa hoe raikitra ny rombo de ho raisin'ny bomba ny fitondrana. Raisin'ny kapisily ny fitondrana. Tena miteny anareo an'izany aho fa tsy hanaiky an'izany ny Malagasy. Misy intox manko aparitahana amin'izany de hoe mba hanakana an'le satria rehefa naheno ny tenin'i Ingahy Fleury Rakotomalala hoe tsy hanaiky an'izany korotam-by izany na kapsily izany ny Malagasy de alefa le intox hoe ah efa misy drafitra maty paika fa i kapsily no handray ny fitondrana. Tsisy hanaiky an'izany ary io tsisy mihembotra io. Araky ny teneniko omaly, vao nosoratako ary ni-confirmer-ko ankeo hoe na iza na iza, averiko ihany, na iza na iza manana grief na tsy fifankazahoana amin'ity fitondrana ity ka mieritreritra ny hoe aoka izay fa mijaly loatra le Malagasy dia namany aho sady havany. Averiko, dia namany aho sady havany. Io tsisy état d'âme io hoe ah, ah, zao na izao na izao na izao na izao, ah, ah. Hain'ny Malagasy ny manala ny tsilo eo amin'ny tongony. Tsy vao androany izy no nanao an'izany. Averiko ihany. Ohatran'ny tena anjakazakain'ny ery izany ny firenenana. Miady any ambadika any izy de lasa izy mampirevy ery anany ery. Avoaka daholo ty makety rehetra revy ao amin'ny présidence ty. Iza no tsy hahavita an'ireny raha anao? Tsy, reny ny zavatra tsisy dikany indrindra atao no manao lalana. Aiza ny autoroute prometiavanao hatramin'izao? Aiza ny 400 megawatt? Ny rano ary ty vao mainka sahirana le Malagasy. Milaza ianao fa rapitso de rapitso ampidininao ny vidin'ny solika. Ampidininao ny vidin'ny menaka, ampidininao ny vidin'ny vary. Ny zavatra hita nefa ny Maybach no miakatra. Miarahaba ny Maybach, ny Cadillac, ny inona. Ny Pontiac, ny Cognac. Ry takaka. Ry makaka. Manahirana. Ka isika Malagasy milaza zany hoe raha mitohy ny makany makany dia ho mafimafy ny zavatra hisy eo. Satria zavatra anakiroa zany na telo ny zavatra mety hiseho e. Zavatra sarotra indrindra ary averiko apetrako any amizay le izy. Ty concept ny professeur Albert Zafy. Zao tsara ny lazainy tamizay andro zay. Sarotra ozy izy manala mpitondra mifatotra amin'ny volo eo amin'ny fitondrana. De ataoko anaty contexte le izy sady updateko ataoko mise à jour. Sarotra ny mahita olona na pour ne pas dire hoe rare ny mahita olona mihavana sy mifamatotra ara-bola hoe hiady na hoe miady. Averiko. Sarotra na hoe rara no mahita olona mifamatotra ara-bola na miara-miasa ara-bola hiady na hoe miady. Ray zay. Faharoa, raha miady ireo olona famatotra ara-bola ireo, dia guerre de leadership ny adin'ireo, fa tsy vitan'ny hoe règlement de compte fotsiny. Fa izy ny mifandramatra ao, dia na le ray miongana nay le ray voasambotra bonheur. Ary am'izay fotoana izay le voasambotra bonheur tonga dia perpète. Be dia be ny fomba azo isamborana an'le ray raha ohatra zany par rapport ny zavatra miseho amin'ny état am'izao fotoana izao no jerena. Ampidateko ataoko mise à jour tamin'ny andron'i Ratsiraka Didier, feu, paix à son âme, dia ireny olona nanahy nikarakara groupe de sécurité tamin'izany andro ny fianakaviana Ramaroson dia nondraisin'i Ratsiraka hoe mikarakara milisy Hanohatra azy dia nosamboriny, meny meny 20 ans angambany izy zay, adinoko ny anaran'le rangahy, Gaston angambany izy zay sa i Iza Ramaroson ho an'izay mahatadidy, fa efa maty moa le olona, paix à son âme aussi. Azo atao tsara zany mi-motiver sy hisamborana hoe ino ty académie. Fanaovana formation ana sécurité ty fa en fait le izy fanaovana amidy izy. Ny fanjakana zany mety mieritreritra an'izany fa tsy za. Za vao teo niteny hoe namako sy havako raha manohana manohatra an'ity fitondrana ity sy mieritreritra ny hoe ok zay. Fa za tsy maintsy manao simulation ho an'le vahoaka mpanaraka hoe inona tokoa moa zany mety zavatra hitranga. Ary raha voasambotra le rangahy, de ao ny mieritreritra hoe ah tena mety ny nataon'i Andry Rajoelina. Ao ny mieritreritra hoe ah tsy izy irery no tokony samborina fa ianao misambotra koa. Fahatelo, maresy ty olona nieritreretina ho samborina satria mety ho pilotena à distance ny zavatra dia miongana zany le fitondrana am'izao fotoana izao, very ihany koa zay mety ho tombotsoan'ny Kapisily satria de mazava zany zao fa i Kapisily sy Bitro no miaraka ary ty le resaka Patrick de resaka natao avertissement na dissuasion par rapport amin'ny lehilahy kely ao Behoririka. Dégâts collatéral zany na collatéraux tao anatin'ilay izy. Ary zay angamba ny eritreretin'ireo teo moindre mal. Dia voadaka nga Patrick, nga Tahina colonel. Ary tsy vitan'izay, raha ohatra hoe ary eo nahitana hoe manana courage ve le filoham-pirenena, mafy ve le filoham-pirenena, satria tsy moramora zany combat zany e. Iteny amy député hoe terme motion de censure à l'égard premier ministre possible ihany koa. Ary amy Sénat zay ananany le anankiray ihany koa emprunt na dia tanana empreinte zany mety tainy koa motion an'le ranga io zany, hoe mety misy seriana motion na misy seriana fanokanana zany qui résume en un seul mot hoe rotaka. Ary tsy vita moramora io, tsy vita moramora io, sauf misy olon-dehibe hitany hoe milaminy nareo, miavanina nareo, zay ny tsy fantatra. Fa am'izao aloha le olon-dehibe toatrany tsy hita daoly. Ary raha am'izao fotoana zao zany ny hoe fetsy ny opposition, hoe tena opposition mariny zany, hoe Marc Ravalomanana zany tonga de mitarika ny olona midina an-dalambe zao. Ny zavatra teneniko anareo a, tamy 2008 anie tsisy nieritreritra zany Andry Rajoelina zany. Tamy 2008 zay tena tao anatin'ny tolona tanteraka mihitsy hoe vita Marc Ravalomanana, vita. Fa io moa ny tena tsy tompony lakile, la Frantsa ny tompony, décidé taty tany amy volana oktobra izy sa volana août, tsy tadidiko fa ela moa, hoe i Andry Rajoelina ny ampirevenan'le izy 2008 zany. Hoe io zany misy misidina tapoka eny ampanodinana eny rehefa mianahana taky ny ganagana taka andry Fleury Rakotomalala tam'izany, de manaraka mirohatra an'io olona mispoileny tolona io mivahoaka, satria mivahoaka tsy malala dikan'izany. Miresaka aminareo mpanohatra fotoany zao any anjananareo ny sandrinareo sy mitady endao lera, parce que là ils sont entre eux, ils s'entendent pas. Et même au niveau de la gendarmerie, il y en a qui vont refuser à exécuter les ordres, sinon l'ordre venant de la hiérarchie, ça je le sais. Ary tokony ho fantatrareo koa zany hoe misy zany, satria e ninina tenenany hoe Tahina, il peut être un mauvais gars comme il peut être un bon aussi parmi les gendarmes qui l'apprécient. Il se disait olo ty élément antsika reny e, de iny anao nde a midina matarito ry zao tsy anao tsony mibandiky zavatra oatra mibandy tsy lelike. Rehefa milamina ny karatra de ananina, fa rehefa mikorotana ny karatra de zay nataonareo bouc émissaire. Tsy ma efa misy mieritreritra zany eo aa oka zay le fandaminana politika fa loatra lany ifandamina any, d'autant plus mamay be ny tanàna. Raha maheno anao amy zavatra mitranga hoe hatramin'le fianakavian'le olona mihina amy faty misankety daoly, satria anao miazakazaka be miaro an'le mpitondra, le mpitondra ingrat vis-à-vis anao. Mieritreritra ihany le gendarme hoe a ohatrany ratsy a, ohatrany ingrat tokoa le riva. Marina ny tenin'ny voatavo a. Moi je vous dis et je vous confirme, le gars il est ingrat, ingrat io bandikely io. Bandy kely aho satria zavatra hitako mihitsy anie le izy. Araky ny lazaiko anareo zany tamin'izany hoa. Miasa 3 volana, 4 bolana reto le boy kely miaraka aminy. Ny soirée efa vendu avant. Fa tonga de tout bénéf zany na ny entrée or. Nahita bénéfice tany amy 75 millions tany raha net. Zay mba nidéclaren'le ry zany mba hoe fantatry ny rehetra. Fa sans compter sponsor sy ny karazany zany tam'izany. 75 no naseho an'le ry. Le troupe-ny niara-niasa taminy tao nandritry ny au moins 4 mois préparé an'io. Raiky zany fizarana amen'le ry 2 millions tsirairay FMG. Vita ny fizarana maraina ny rivo izy ary anaty avion. Misy style aty à Paris. Voilà ce qu'il est. Déjà, ino ty izy teo, dès sa jeunesse. Qu'est-ce que vous pouvez attendre d'un jeune comme ça? Tsisy. Fitiavatena tam'izany ny frais-n'ny avion makaty a Frantsa teo amin'ny 1 800 000 FMG teo. Ny FF tam'izany teo amy 350 teo ngamany. De eritrereto am'izany ny bel vita ty. Ben oui. Efa tia belle vie hatram'izay niainana izy ary tsy ananany namana io. Tsy ananany fianakaviana io. Fa kita hoe manambaky ny hafa, de toute manière. Boikely niaraka taminy tam'izany nga misy fantany am'izao. Tsisy fantany. Na hoe ohatrany mba nafinaritra lesy ny zavatra nirahana taloha fa tiany an'la 100 millions. Non. C'est grâce à vous que je suis comme ça. Io sady mikarakara ny entrée-no mijery ny ino ty izy teo, ny sécurité, miaro tory presque isak'alina, tonga amy fizarana 2 millions par tête. Fa ahoana ry ty? Tena 2 millions meny. Izy moa ny tompony andraikitra voalohany am'le izy, tsisy sanantazy. Tany izy de efa tsy refesi-mandidy. De io e. Ka zay no tiako ampitaina amitsika. Manaova ihany provision, surtout ny solika, satria fantatro any no kitihana voalohany, ary aza manetretra isika mianakavy fa aloha akapony ihany. Rehefa akapony, raha ilaina ny fanampiana de mifanampy ny am'izany zavatra any, satria sarotra ihany zany eritreritra hoe tsika zany tena tsy mieritreritra an'izany korotamby kapsily zany. Zay rehefa miainga de hatramin'ny farany zay. Veloma mandra-pihaona tompoko, sambo tahion'Andriamanitra.